Efa ela no nitafako ny hoavy, fa mbola maro ny zava-miandany. Moara vonona hiondrona amin'ny eritreritra hafa noho ny hafa na tsapa ny aina amin'ny endrika afy aty noho ny afy nohon-drampy loatra hihoatra mono ny fanahy mivovo vatana aman-dra andevo no lafenina fa ho ela velona amin'ny ray anaty olon-droa ampihorohoro soa amin'ny haizina na fahazavana ankalo ny diso amin'ny marina nanarina fa tsy tafarina tamin'ny ratsy nataony ampeo nanoloany ny aloky ny haizina aloky ny famaizana ka hisetra ny hetro afo miredareda tsy haim-panahy maso ny saina ampiova ny loza mandoza ny zanak'olombelona fa ny fahotana tsy hamelona fa ny helo andevina maty amin'ny ratsy tafo tsy ato ny afo fa ny fahafahana tsy misy raha tsy any amin'ny fiaina tsy hita ny taratry ny farany tsy ambaratelo rehetra fantany ampirehatra ny anarany ka maha izy azy ho tsapany fa nateraka ka hipetraka olona voahozy ny tolona ny fahotana no mitady ary adidy ao miady ho songasongam-piainana handoza ny onjam-pisainana ho fitarainana mialokaloka-po hamono hanorotoro andevombelona fa ny taratry ny farany hamelona maty tao anaty izy hamotika izy hitodika amin'ny hatsapa ny farany tsy nitsahatra ny sasatra tsy ho takatra ny eritreritry ny fihetseham-panahy ny tahan'ny fisiparana ny fanomanana ny ampitso ny farany. Efa ela no nitafako ny hoavy, fa mbola maro ny zava-miandany. Efa ela no nitafako ny hoavy, fa mbola maro ny zava-miandany. Zovy e no hahita fiadanana amin'ity tany tsy misy fahafahana fa samy tsy misy tonga lafatra, samy mandahatra ny lahatra, samy manana ny hanitra ho azy, ny anjarako tsy maintsy ho azoko na lavitra aza ny amboara elan'ny tadiaviko fa za lay dorana fa tsy mety mahay fitsanganako hiverina tahaka ny samouraï fa ny fanahiko feno fankahalana ho an'ireo fahavaloko tsy mahay fa ny sintona hevitra tsy fantany anefa fa za tsy ho rendrika fa mendrika, mendrika amin'ny anarako ny vimbina ny letehana maka be ny fetra hiafaran'ny zanak'olombelona rehetra maka be ny ahy fahamarinana ho azony e fa na ny vorona amin'ny afo be fa ny aina efa vita sorona ka tsy hain'iza ho samborina velatra mangina fa miaramila ny tafiky ny aloka ny psiko lohana psiko ampihorohoro ny ambony tany f'efa hafa efan'ny ambany tany za ho velona amin'ny taona maro mitsingerina hatrany na mamy na mangidy aza ny fiafarany n'inon'inona zava-mampahory ny ahy tsy ariko tsy akory fa mbola be no antenaina tsy fantatra akory ny afitsiko ny maraina fa miaina miaina dia mbola hiaina fa na inona kapoaka mangidy ny tany ny finoana natao fototra hatrany hatrany taratry ny farany ny faharesena fa za efa navita fanekena fanjakako tsy hain'iza ho hosena. Efa ela no nitafako ny hoavy, fa mbola maro ny zava-miandany. Efa ela no nitafako ny hoavy, fa mbola maro ny zava-miandany. Ny taratry ny farany andrasany fitsarana ho amin'ny fitsaharan'ny akarany amin'ny fandanjana ho amin'ny famantarany ny lalany ambadiky ny falikasasarany fa hipoitra marina ka neniny ny vavolombelony ratsy nafenina ary hamotsitra ilay finoana tsy marim-pototra f'efa tomotry ny aizina f'efa hitady ny fahazavana f'efa pototry ny afo f'efa ankatotry trano famelana ka ny fahakalany hifaly ho fahakalana ho fanatsana eo anatrehan'ilay nitompoana fa mbola izy no tompoana ionona amin'ny ozona ka hiakohaka ny nandika fa nahita ny mariky ny bibidia nofidiny hipoiran'ny aizim-pito fa nilon'ny ambanin'ny tany naharan'ny ratsy rehetra ho fahotana miafiny toaviny soa manjavona tanjony tsy manam-panahy ka ny teny aloako ny favany alefany anjabany tsy mampiova ny anjarany ho talaky maso amin'ny fijery ambadiky ny fijery miery ambadiky ny herinahary ny teny ho tontolo ara-tsapa tafahodrana ny faribolana ny asa tery foziny ny hatezeran'ny fahaverezany ilatsako afo-pahanenenana fa ireo nasantsanga no diso ho tsilo ho mendrika fa naharendrika ny tsangam-bato-pahotana alohan'ny andro mara fanambarana ny fitsarana ka ny andohana trana fiafarana ho taratry ny farany fa ny ampitso ny fantanjany efa tsisy fitsaharana. Efa ela no nitafako ny hoavy, Fanapahan-hevitra n'olo-mendrika. Za miditra amin'ny fijery virtualy, phénoménal ny hery tanjaka anatin'ny aizina tsy misy fiafarany, zay miseho mahery fihetsika anatin'ny tara-pahamazinana, tsy ahita fifaliana fa efa jamba polotry ny hazavana. Vatana efa rakitry ny fahotana ve vao hitady famelana? Tsia, izay mafimbava ny manam-pahalalana, fa ny lalan'ny fahamarinana no ahitako ny hazavana. No avy ny aoka hitsara ary aoka ny ratsy hivaly, ny vadiko tsara, ny tsara ho tarafiny. Ny adidy tsy miafina, ny adidy tsy an'olon-tokana, tsy an'olon-dratsy, zay zatra mamaly faty hitondra takaitra mandramaty, makabetsy andairany ozony poziny ho an'ny olona miseho bibibiby toetra. Ialao tany fa tsy aty amiko ny atefa ny herisetra. Ny fisiany makabetry ny zakany tsy ho tantiny fa ampy ololo foana, andiso fanantenana foana foana. Aza manantena ny soa avy amiko am'ty tany indramiko, fandrivotra iainako impur. Aza mitady ary aza mitsafatsafa fa miaramila lay dur, fa hafa noho ny hafa ny amin'ny fahitako, hafa noho ny hafa ny amin'ny foto-pisainako. Mitaratry ny farany ametra ny fotoana iainako, mitaratry ny farany ametra mifetra ny fiainako, fa ny fisiany farany no hitarafako ny ho avy, na dia maro aza ny zava-mianjady.